Nasepanavaozana ny lalàna ny fampianarana, tsy miova kosa ny lalàna ny fiaina ara-tsosialy. Voakasika ireo lalàna ireo ny sekoly katolika ka nomena fiofanana manokana ireo mpitantana ny sekoly ao amin'ny dioseziny Morondava. Nandritra ny filan-kevitry ny talentsy-sekoly tany ny faritra Menabe sy Melaky. Maro ny lalàna niova eo anivon'ny fanabeazam-pirenena mba entina manatsara ny fari-pahalalan'ny mpianatra malagasy. Isan'izany ny fanomezana fahafahana mampianatra izay diplôma bac raha BEPC teo aloha. Be dia be ny lalàna vaovao zany navoaka, ohatra hoe amin'ny fahazahoana ny autorisation d'enseigner dia efa niferina fa tsy maintsy baccalauréat. Taloha moa zany io rehefa manana BEPC dia afaka omena autorisation d'enseigner, fa amin'izao zany izy dia baccalauréat zany. Ny sekoly katolika ihany koa dia tafiditra anatin'ny sehatra tsy miankina izay fehezin'ny lalàn'ny fiaina ara-tsosialy. Koa nampahafantarina ireo talentsy-sekoly ny adidiny amin'ny fanefana latsa-kempoka sy fampidirana mpiambana ho CNAPS ireo mpampianatra sy mpanabe. Tsy hoe fe-mpampianatra na mpanabe fotsiny izy ao amin'ny sekoly, fa kosa mba hoe hijerena ny hoaviny indrindra amin'izay hoe fitonoana izay. Ka tonga eto ireo amin'ny CNAPS eo ny resaka familialy ny fianakaviana, eo ihany koa ireo zo fototra hoe ananan'ny mpampianatra na mpanabe ny mpiasa. Ny sekoly dia tanjona izay fitsinjovana maha-olona ny olona izay, fa ina ny hoavin'ny mpampianatra izay dia nahazo tombony tokoa izay. Mikasika amin'ny fanavaozan'ny fanjakana ny karatra fisotroan-dronono dia no hamafisiny lehibe ny sampan-draharaha fisotroan-dronono CNAPS, fa tsy miova ny karatra CNAPS ary tsy voakasika ny fanavaozana velively ny zoky-olona mpisotro ronono amin'ny CNAPS. Misy filazana tokoa amin'izao fotoana izao mikasika n'ilay fanoloana karatra iny, fa tsy mikasika ny mpandray fisotroan-dronono atao amin'ny CNAPS izy iny, fa ho an'ireo ilay mpandray fisotroan-dronono any amin'ny fanjakana zany no voakasika iny. Ny antsika aty mpandray fisotroan-dronono aty amin'ny CNAPS dia rehefa ataontsika ohatra mahazatra any hoe raha misy fahaverezana na raha misy fahasimban'ny karatra zany dia efa ilay afaka manantona foana antsika amin'ny branche CNAPS akaiky antsika indrindra, fa tsy mikasika antsika akory ny opération iny. Nahatra efatrandro fanofanana ireo mpitantana ny sekoly katolika ao anatin'ny dioseziny Morondava, nahitana ny avy amin'ny faritra Menabe sy Melaky.